Salama avokoa, anakory aby ianareo, salama e, salama, salama avokoa. Eh, bongobongo maso azy ny tamin'ny 4 maraina de efa tairin'ny torimaso an'itony asa ataontsika itony an. Alefa courrier maromaro an, amin'ny zavatra tokony atao sy ny zavatra tokony ilaina rehetra amin'ny fifandraisana, amin'ny fiaraha-miasa amin'ny efa miara-miasa amin'ny tena moa zany an, amin'ny araky ny teneniko anareo hoe mbola le dossier aty an-tanako le mamaivay, andrasantsika valina aloha ahafahantsika mi-publier anazy sy ny karazany. Tsy maintsy misy ny fiarovantsika tena par rapport an'izany rehetrarehetra zany, satria tsy azo afenina fa ho henjana ary manana dimension tena vraiment international io zavatra io, satria de tena mampiseho ny positionnement, ny choix géopolitique antsika malagasy ao anatin'ny tetika na fihetsika tsy nampoizina dia nanaonao foana. Ka iny zany an, miandry kely tsika, mila faharetana kely an, tena tsy maintsy ho lazaiko anareo na rehefa soratana, raha miteny moa ny confrère hoe soraty dia tsy maintsy lazaiko anareo hoe amin'ny support ary na ary no misy azy, mety tonga de amin'ny anarako direct, mety amina anarana confrère no manoratra azy satria fanao koa zany. Fa ny hatreto aloha zany an dia ny efa lasa dia efa lasa tamin'ny herinandro zany dia tamin'ny teny anglisy iray manontolo ho an'ny mpamaky vaovao online amin'ny teny anglisy, dia amin'ny teny anglisy ny efa lasa any. Tsy fantatro hoe ho amin'ny anarako ve ilay izy amin'ny maha journaliste d'investigation anahy sa ho mixen-dry dia lasa ohatran'ny hoe collaboration zany na hoe reporting by Fleury Rakotomalala, ohatrohatran'izay no fanaovana azy, tsy inona fanaovana anazy ireny. Zaraiko aminareo izay mba hifantaranareo hoe mba tsy tokantrano mionona zany, mba fantatrareo hoe ay mi-évoluer kay zany ny ity zavatra tsika ity, ah oui, tena mi-évoluer ary anao tsy hiteny hoe support tahaky ny ahoana zany fa support matanjaka manana dimension internationale et de notoriété internationale. Raha misy ny fanaovan-gazety anankidimy matanjaka de andao atao hoe mba fahenina angamba ny iray, de ny iray ohatra any Londres any, ary tsy ampoizina fa zay ny fivoaran'ny raharaha. Tahian'Andriamanitra foana rehefa manao soa sy manao ny tsara, satria hitan'ny olona hoe ah, ohatran'ny miainga izy zany dia mandeha ny ino ty izy teo, fanivanana angara izay, ny sélection sy ny fifaninanana dia mba ohatran'ny mba mety zay ny ilazako azy. Fa le dossier anankiray zany tsy maintsy fampiarahana amin'ny confrère aloha izay. Aza gaga nareo raha ohatra hoe vao misy olona mipoitra dia fantatro ny momba azy, ary eny fa na à distance ary zany dia arako ny momba azy, satria zay no mahatonga an'le hoe ankoatran'le hoe nianarana zany sy nisy fanarahana fianarana teo, dia ity manao investigation ity en fait tena don, ohatran'ny hoe nisy. Filoham-pirenena zay ozy izy hoe maso ozy izy sy sofina fa tsy vava. De rehefa misy olona manontany anahy de zao no navaliko hoe maninona raha izy no tonga de anontanianareo direct fa tsy za tsy afaka mamaly amin'ny anarany. Fa efa aty aoriana zany efa ankeo tonga saina fa ahoana raha nahatonga anahy koa lasa investigateur zany nefa ny business no tena haiko. Ary lasa haiko le izy ao anatin'le intelligence économique. Tena ilaiko am'le asako mihitsy le izy. Ka hay moa le rangahy reny miteny hoe maso sofina. Ny ray aman-dreny Didier Ratsiraka zany tamin'izany tena nitaiza aho iny olona iny. Fa iny koa no nampidi-bingo anahy tamin'ity politika ity, tsy amin'ity fitiavan-tanindrazana ity satria hatramin'izay nitiavako tanindrazana zay, hitako mety salama mihitsy ny paosiko. Tena dany zany nampidirany an'izany tao anatin'ny lohako, tena tsy afeniko anareo zany. Hatramin'ny nalalako an'izany tanindrazana zany, mifampizara de manome olona de manampy ny mahantra, hitako nety salama, nety salama, nety salama ny paosiko. Nefa taloha de mandina tsara mihitsy ary mahafinaritra na mijery azy aza, tsy manisa mihitsy ohatran'izany. Fa hatramin'ny fréquenteko an'le rangahy iny. En tout cas, paix à son âme et je le remercie beaucoup, c'est quelqu'un que j'estime beaucoup. Zany hoe j'ai pas de regret zany. Maso izy sofina. De rehefa nahita ahako zany an, alohan'ny hidirako amin'ny éditorial zany an, hitenenantsika fitaritana ataontsika de zao. Rehefa nahita an'inga kapsily aho omaly, miara-nahita tsika niakatrakatra ny feony. Hita mihitsy hoe mavesatra ny atmosfera. Tsika zany tsy andeha hizesta hoe avy amintsika lanceur d'alerte io na avy amintsika hery mitambatra maromaro an. Fa ny tena marina de zao, avy am'le gravité an'le tort na le faute na le hadalana ny zalahy. Araky ny teneniko anareo foana manko hoe raha misy olona saro-tahotra de zany Andry Rajoelina zany. Mafy be i Andry Rajoelina satria misy miaramila. Fa raha ohatra miatakataboka aminy miaramila, béret rouge zany ohatra na ny gendarme, satria maheno feo aho manko androany. Araky ny teneniko anareo tamin'ny hoe tsy zary zalahy le izy, haiko manome ny ingrédient sy ny argumentaire rehetrarehetra ahafahanareo sy mitondra olona midina eny amin'ny dalambe. Fa za tsy afaka manao an'izany satria niova ny lalàna par rapport amin'izany raha ny iraisam-pirenena fotsiny, raha mitetitetika ianao ny hoe hanongam-panjakana amin'ny lalàna iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao dia azo atao tsara mihitsy no misambotra anao. Donc zany fady tsy azonao resahana ao anatin'ny anteninanao. Azonao kosa nefa ny tao no miteny hoe mila fiovana, ary tena mila fiovana ny firenena malagasy. Raha mila fanampiana hoe fanampiana hevitra hoe zao nanaovana azy, zao nanaovana azy, de tsy amin'itony antenne itony fa tena resaka privé. Zay kosa aloha alao hazava zay. Ka ny tiako atongavana de zao, raha misy olona tena matahotra saro-tahotra de Andriamatoa Andry Rajoelina, ary atahorany mafy io vahoaka io. Aza adino fa niainan'izany atao hoe 2009 Rajoelina. Aza adino fa hoe niainan'izany hoe 2002 Rajoelina. 2002 zany anie teo Besarety Rajoelina mipetraka. 2002 zany ny olona mbola misy. Ny olona mafy be zany mandeha na misy couvre-feu, mandeha amin'ny alina. Mbola mahasokatra caveau discrètement, hoe tena misokatra io caveau io fa privé. Misy zany e. Fa i Rajoelina amin'iny le fehiny fotsifotsy hita amin'ny 7 hariva andro ririnina iny, amy 5 maraina amin'ny andro ririnina iny, misitrika moramora ao an-trano. Saro-tahotra. Ary ao koa no ahitana hoe eto aho dia mitodika aminao, Andriamatoa Rajoelina. Ianao amin'ity kapsily général kapsilinao ity, averiko aminao ihany. Fa rehefa tena tonga ny tokoa, tsy kapsily mihitsy ny hiaro anao. Iny kapsily hisitrika any an-davaka ohatran'ny voalavo. Ary efa nataony zany. Efa nataony zany, meko ohatra ianao. Araky ny teneniko anao aho hoe kapsily anisan'ny andraikitra ny renseignements généraux tao amin'ny palais teny Mahazoarivo tamin'ny andron'ny Tantely Andrianarivo, paix à son âme. De andraikitra ny renseignements généraux a, zavatra tena hoe stratégique zany. Afaka mi-s'interposer ny tompon'andraikitry ny renseignements généraux na firy izy miantso ny patron. Eny fa na amy 2 maraina raha hoe tena urgent, tsy maintsy mihaona amy PM zao de zao. Priorité zany noho ny dircab ary. Fa rehefa raikitra ny rombo. Aza adinonareo fa rehefa niditra tao Mahazoarivo ny tafiky mpanao hazalambo nalefa ny Marc Ravalomanana, dia nisy capitaine nitifirina tamin'ny lohany tao. Fantatry Richard kapsily tsara zany. Nisy capitaine nitifirina tamin'ny lohany tao, voazo ny palais. Richard kapsily tsy tao fa tsy hitany nalehany kapsily. Tsy hita. Tokony ho fantatrao zany, Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy hita kapsily. Tsy hita tao anatin'ny paysage mihitsy kapsily. Porofo. Samy nahita daholo ny rehetrarehetra fa tena tamin'ny ny voasambotra. Tsy mbola nisy teto ambonin'ny tany zany. Tena tanimbary ny voasambotra. Voasambotry ny vahoaka. Sambo-belona amin'ny premier ministre. I Andry Rajoelina raha tamin'izy tamin'ny 2009 teny an-tanimbary no nitsoaka fa tsy voasambotra. Nandikandikana ny tanimbary ambadiky Ambatobe iny izy niala amin'ny miaramila an-dRavalo. Tsisy capitaine, tsisy renseignements généraux. Zay no mahatonga ana miteny anao, Andry Rajoelina, tsy redevable am'ireo olona ireo mihitsy ianao. Matoa ianao tonga teo ary mbola eo de noho ny mokondohanao. Tsy hita kapsily. Anjaran'ny kapsily nefa no manome renseignement. Meko ohatra anankiray nareo. Tamy 2009. Iny feno, feno, feno. Misy ny polisy iny, naharitraritra elaela iny. Ny andraikitra ny renseignements généraux teny Iavoloha iny. Izy moa fantatry ny tena. Ary alaka ty maka renseignement. Ao anatin'ireny mouvement 2009 reny ifeno any anaty olona miaraka amin'ny olona. Ohatrany hoe mitolona izy, tsisy malala. Kanefa io polisy hautement gradé ary tsara toerana amy maha haut fonctionnaire azy miandraikitra ny renseignements généraux. Fa ikapitsiny. Anyka rehefa nalefa am'izay Ravalomanana hoe: "Dégagez-vous, ato ny lalanao, ty ny corridor ty ny zao", tafatsoka somatsara Marc Ravalomanana, satria niasa ny renseignements généraux, niasa koa ny négociateur, fa kiampitsiny navelany niahaka teo ny premier ministre, ny tena narovany capitaine izy amin'io, izy mandraikitra ny renseignements généraux. Il s'est même pas daigné à requérir des informations, des renseignements, hoe efa miandry ary ampita tanimbary ary ny olona, efa misy olona andeha hanafiky any tantely, de eto no mety hitsoky tantely, de eto no andrasan'ny olona. De tokony hoe: "Monsieur le premier ministre, tokony tsy hipetraka ao amin'io trano io intsony anao, fa mila ao amy 3 maraina de tonga de mifindra trano, fa ho avy eo ry zalahy hanafika, de ria tanimbary ianao misamborin'ny olona." Fa tsy hita. Tiako tenenina aminao zany, andriamatoa Andry Rajoelina, vous êtes entouré par des peureux, en commençant par vous-même. Ary le fihetsika mitseritrerina, le tonga de mampiaka-peo maro iny reniny, atao hoe fihetsiky ny olona saro-tahotra. Rehefa ny olona ny feo zay no ampiakarina, saro-tahotra izy zay. Aty rehefa voatefiky ty tapoka eo amy vavany eo, tonga de manginina mikombona, ary tonga de ohatran'ireny akoho lafataky reny izy miala eo. Fa zao izy aloha zany mbola misy hoe ny gendarme, misy an'izao, de miseho mafy be ohatran'ireny. Asa raha hitanareo ny sary, ary manomboka manary safo amin'Ingarivo izy, efa kely sisa tsy ary amy fitombenan'Ingarivo Rakotovao reny tanany. Efa efa raiky sy ty za tsy ianina sary tsy fahitanao hatram'izay, fa nitinitika izy sy Rivo Rakotovao. Rivo Rakotovao koa c'est un bon joueur quoi. Il joue bien le film, hein, puisque tu le veux. Donc zany averiko aminao, andriamatoa Andry Rajoelina, asoro a io, asory. Raha tianao hoe anisan'ny hoe mbola ilamina ihany koa le firenena, de asory reny olona mandoto rano reny. Sady en plus ianao milaza fa tsy korahany ihany koa ianao am'le resaka Boeing 777, ny olona tena nanao azy eo akaikin'ny lery efa nanomboka tamy 2019. Aty aoriana zao aho maheno hoe ary olona eo nanao vary koa. Ahoana ny impossible zany hoe? Bon, za aloha zany hoe mbola tsy hiditra amle hoe le dossier, ny tsy hoe dossier, fa ny zavatra ty amiko de ahafahana miteny fa tsy possible ianao hoe tsy au courant, na hoe tsy possible koa ianao hoe tsy ianao no nanome ny instruction hoe tairo, alefaso, satria zavatra stratejika be ary manomba zavatra maro, même aux yeux de zao tontolo zao, ny option ndraisinao. Ary za mino fa tsy fantatrao akory ny portée an'io, hoe manao an'ity tsika de inona ny dikan'io. Fa rehefa avoakako le izy ka mahazo autorisation, de eo anao vao tonga saina hoe grave be kay zany. Fa za miteny anao fa tena grave. Asory, asory, asory deny zao, sady le olona anie efa mieritreritra amy placenao, mieritreritra amy placenao le olona. Hoy iny zao ny anankiray ny de rehefa zanaky faritra ve de moramora manala azy? Alefaso ny destitution, fa tsy hainao koa manao limogeage. Alefaso ny destitution, baikonao fotsiny reo ekipanao reo. De miteny indray aho hoe iny indray, fa rehefa alefa ny destitution, de Sylvain Rabetsaroana indray apetraka eo, vao mainka koa midona amy rindrina. Niveau remarque zany ao anatin'ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao, de manomboka miakatra ny feo. De hoy aho hoe: "Njay ve le feo zany hoe na atao amin'ny andaniny?" Sao gaga nareo fa testeur-na diabety ty, fa tsy grave akory ny aho zao teny amiko anareo. Na tsy amin'ny andaniny, amin'ny fanentanana aty amy vahoaka zany, na any amy fiarovana an'le filoham-pirenena zay efa manomboka vitsy ny olona samy mijoro sy mahasamy miseho tava satria tsy te ho tratra farany eo, satria ohatry ny efa akaiky de akaiky le zavatra, ohatrany hoe il suffit d'un rien de vita. Ary croyez moi, ça va être comme ça. Tsy zavatra nieritreretinao ny poany io de lasa. Tsy ny Amerikanina mihitsy ny andeha hitazona an-dRajoelina, aza manofy ianao. Tsy ny Union européenne mihitsy ny andeha hitazona an-dRajoelina. Frantsay efa nahita olona fa tokony ho fantatra Rajoelina zany, ary fa tazomeko an'lah mihitsy le efa nahita olona ny Frantsay. Mety tsy hiteny am'lah izy, mety hanao démenti koa izy, tsy olana zany. Za miteny an'lah fa nahita olona izy ary valable, tsy totakely. L'erreur est l'humaine. Loza ko ianao ry Fenoarisoa a, loza. La coupe est pleine hozy izy ry kely ato. De miakatrakatra ny feo. Io zany no ahitako hoe il suffit d'un rien ty de ça va péter. Zao ny hainoantsika e. Ino fotsiny nareo amin'ny YouTube mety tsy maheno. Tsy hay zany ny dikan'le ina andirana hoe zoky sa zandry ianao, zoky sa zandry ianao. Iverenantsika moa momba ny l'humaine rehefa avy eo a, fa tsara koa mihaino an'ity zany hoe aty amin'ny ankilany koa zany efa manomboka mafanafana koa ny lanonana, de henointsika koa zany ty ana koa hoe aiza ho aiza ny fandehany. Izay feo izay dia avy amin'ny feo tany Ankaramalaza, tamin'ny Fiangonana Loterana Malagasy. Alefako amintsika ato amin'ny YouTube ilay izy mba ahafahanareo mihaino azy rehefa avy eo tranquillement. Fa averiko eo amin'ilay hoe matory ny fiangonana. Ndao ary. Zay. Ianao zany tsy afaky ny hitsangana raha tsy misy ny fitiavana nomen'i Jesosy anao aloha voalohany. Ny fatahorana tsy mafy noho ny fitiavana. Tena teneniko anareo zany. Rehefa tena tianao le zavatra, tena tsisy mafy tsy laitry ny zoto. Zao an, tratrevatrevin'ny humaine teo an, dia ampahafantariko antsika hoe iza izany rangahy zany. Zao an. Izy aloha dia le mihirahira iny, mitendritendry iny izy. Ao tsy mampaninona fa indray andro zay za zany mi-blague-blague anazy hoe, ialahy ve lesa mba gendarme ty lamba. Gendarme zany le ty hoa tokony mba ohatran'izao ohatran'izao ohatran'izao. Ialahy ve lesa mpihira. Johnny ny copiable nefa ialahy tsy manana originalité hoa ialahy. Tezitra tamiko izy tamizay. De ialahy ve lasa général, ialahy ve lasa miaramila, ialahy ve lasa gendarme. De manao varotra whisky en noir. Ka tsy ampy letsy ny karama, zao le zany zao zao. Ahoana moa ny filazana izany amin'ny teny gasy hoe varotra whisky amin'ny fomba tsy officiel zany fa passez-moi l'expression fa adinoko ilay izy amin'ny teny gasy. Zay zany nga lumen ankoatran'izay. Fa nga lumen dia mpiloka gaigilahy. Mpiloka gaigilahy. Ary any amin'ny casino no ahitana azy ny hariva. Any amin'ny casino. Mbola tsy dia maninona izany hozy nareo itovizana amin'ny rehetra rehetra. Vary maizina. Merci Andry Rajovelona. Manao vary maizina na whisky izy. Ka taloha izany rehefa ohatra hoe misy rotaka na ohatra izany misy rombo ka mitady whisky dia antsoiny Lumen. Lumen! Misy whisky ve ao amin'lah? Misy ao e! Izay ilain'lah! Mais mividy. Ka izao, casinos izany mbola hoe maromaro ny olona ohatran'izany, fa eny fa na hoe bon, ianao anie raha ohatra hoe gendarme mihaja zany, manana kintana, mba misy fitondran-tena zany minimum, misy éthique sy profil tsy maintsy hajainao. Fa tsy fantatry l'humaine aiza ve ko capsule ny namany. Ary. Lumene dia anisan'reto le olona mpisolelaka any amy ray aman-dreniny Andriamatoa Andry Rajoelina. Avoakako eo ny sary rehefa avy eo. Mpisolelaka izy. Mpisolelaka amy Ramatoa be. Ramatoa be moa zany zao fa tsy manao raha mihitsy fa lasa izy indray ny Jesosy. Lasa izy indray ny Jesosy. Ka ny antony ilazana an'izany aloha zany de zao e. Nisy ranabavy zay tena nifamaly tamiko an, ary tena niady tamiko. Satria hoy zaho hoe, zaho an, rehefa hiresaka politika zany aho ka hananatra olona amin'ny politika, de mba hanarahan'ny olona ny hevitry ny hevitr'isika, ny hevitrareo. Maromaro zany eo zany an. Dia ajanony ny ditra. Ny tany aloha tany tsy maintsy ho fantatry ny olona ihany fa tsisy ohatran'ny hoe niova le olona, tsisy intsony ny fijangajangana. Ka aoka hoa itony sehatra iarahantsika itony mba ho lavitra an'izany fijangajangana izany sy fanaovana zavatra tsy mendrika izany. Tena nazahoako fahatezerana io satria misy amin'olona zany na vavy na lahy an, matsiro amin-drareo ary mbola matsiro, io kosa aloha lainga lainga, mandainga raha miteny hoe tamin'ny fahatanorako aho tena hoe tena tsy naka tsirony, tena anisan'ny tena naka tsirony ary tsirony be nihoatra noho ny tokony izy ary tamin'izany atao hoe fijangajangana izany ny tena. Mandainga raha miteny hoe tsy matsiro io. Fa rehefa hoe eto ny stop de stop. Io moa zany mbola misy hoe ny fahendrena avy amin'Andriamanitra, za tsy miteny hoe hendry an, fa au moins aloha zay tsy nataoko intsony. Amy za zay angambany efa ho presque 2 mois zay tsy nanao PMU, amy tongotro koa moa marary. Ohatran'ny toa tsy maninona akory aho raha tsy manao PMU ko. Fa ny tiako tenenina zany de zao hoe rehefa miakatra amin'ireny plateau reny zany, quand on parle de choses politiques, de choses politiques zany de ohatran'ny hoe tena manao moral be anao zany, de ohatran'ny hoe ianao zany no tena hendry be amy tanàna, ianao modely be. Nefa ianao atao ambany de ke fatin'alika. De lasa le noblesse-n'le zavatra atao zany hoe en fait la politique anie c'est un domaine noble. La politique avant tout, c'est pour aider les autres, aller vers les autres pour servir, pas pour se servir, pour aider. Zay ny politique zay. Fa ny andralahy pour qu'après il puisse se servir et s'enrichir. Makeny amin'ny plateau any izy mercenaire be fotsiny. Satria izy mety tsaratsara hanina any ambadika any, amy rabofy sy rabainina ary ambadika ary. Eo raha vao misy anniversaire de efa io lui-même invité any amy rabofy sy rabainina. Io ao sariny ao avoakako aminareo. Cela fait de tout de quelqu'un mbola normal. Izao. Raha nahita nareo an, angambany à peu près 3 mois zay, 3 mois et demi, nisy olona mpanakalo devise, nisy namono teo Analakely. Tena akaiky ahy izy iny. Ary tena nalahelo mihitsy aho. Ndeha le dada. Tafihan-draharaha le dada. Nefa zany le dada zany le olona hoe anisan'ny olona tsotra, tena maro ny olona mahafantatra an'izany hoe boay tsotra izy. Be dia be zany ny doute mandeha miainga ao ambadika ao an. Tsy idirako le doute. Fa ny zavatra vakiko batsilana androany satria rehefa naheno ny fitarainan'ny fianakaviana aho de hoy za hoe amin'ny fotoana ahoana ary no itenenako an'izany? Io lery fa izy mihitsy no niakatra any ambony plateau ho grillena. De zao teneniko, l'hymen avereno amin'ny zanak'le dada ny lovany. Tsy elah no mandova ny zanaky le ny fananan'le dada na ny vadin'lah fa ny zanany. Averiko. L'humaine avereno amin'ny zanak'le dada ary omeo an'ny zanak'le dada ny lovany. Fa tsy elah na ny vadin'lah no mandova an'le dada. Averiko. Avereno amin'ny zanak'le dada ary omeo an'ny zanak'le dada ny lovany. Ny tômôbiliny ohatra. Mbola misy ny renin'ny vadin'le dada taloha na dia na nisaraka ary zareo. Avereno ny tômôbilin'olona. Fa ahoana fotsiny ny zanak'olona tsy mahazo ininona. Fa nga ialahy ny rainy? Satria ialahy ve zany kintana telo, kintana roa dia tonga dia bahanan'lah, spoilen'lah fotsiny ny fananan'olona. Mazava angamba izay. Tsisy zavatra ny tika atao ao Madagasikara ka tsy fantatry ny olona. Tonantonana ery ambony plateau ery elah manome lesona an'le Malagasy nefa ny zavatra ataon'lah ra inona? Sady mpiloka elah no mpanao vary maizina elah no mpisolelaka elah, ny lovan'olona ahodin'lah. Raha ilain'ilay ny raha ilain'ny vahoaka ny précision, ho préciser-ko rahariva hoe reto aby. Fa ahoana fotsiny ny zanak'olona tonga dia tsy mandova fa alain'ilay ny lovan'olona. Na nisaraka ary zareo mbola renin-janany iny le ty e. Mbola renin-janany iny na nisaraka ary zareo. Ny zanany dia any amin-dreniny izy, any amin-dreniny izy mipetraka, anazy izany ny fananany. Vao voalohany fotsiny izay an. Izy angaha moa hamerina an'izay olona, ireny anie olona efa maty, inona ny filaza azy, maty, non non le terme reto fa tsy haiko, maty saina sa maty fanahy sa inona filaza azy? Vous me donnez s'il vous plait, maty, eny bon miala tsiny aho fa tsy haiko intsony, le miteny vazaha matetika ty koa anie, tsy hoe mananana, tsy hoe mizesta aho tompoko fa tena ialako tsiny an, fa za koa anie efa tany amin'ny taona firy vao tena niteny gasy de voa koa ao anatin'ilay izy, maty, efa maty fanahy reny bandy reny, olona maty fanahy, maty eritreritra, merci Naivo kely e. Averimberina eo, maty olona maty eritreritra. Sans état d'âme, sans vergogne. Maty angatra indray hozy izy vavy gasy. Anao rarabava, anao mahita raha anao, maty angatra ndraiky hozy anao. Eny latsara iny men. Fankahalany tompony, elagna ny tompony fananan'le dada no ialany mandova azy na vadin'lah. Marina fa anabavy ny vadin'lah. Miteraka an'ity izy omeo azy ny fananany e. Zay ny amin'iny an. Rehefa zavatra tenenitsika eto de zay fa ho zany zavatra zany recouper zany. Tsy azon'lahy elany zany. Elany mandeha mitseritrerina ko elany no izany ty, nefa rehefa tena raikitra ny tontondra. Aza adino fa elany hoe manana kilema e. Zay mahatonga an'io zavatra hoe l'hymen et ses gros sabots. Fa raha atao imagé le izy de l'hymen et ses torts. Fa tsisy mikitika ny kileman'lahy. Fa elahy raha tena raikitra ny tontondro ka elahy afaka. Elahy misy mitseritrerin'olona. Elahy ve raha tena meny Ratsitson, ataon-dRatsitson tonga de ary ambany latabatra angamba ny tena any lany drafiny. Ahoana? Anao misy olona miteny hoe zany zao ny anabaviny namono azy. Za aloha tsy fantatro zany fa misy miteny manomboka mivoaka ny dossier an'lah. Karaman'lah lesy ohatr'inona nefa elah isan'andro any amin'ny casino. Bon, veloma mahafinaritra tompoko a. Misaotra betsaka ho antsika le mametraka kely a isaky ny, tsy hoe isaky ny fa ny amin'ity amin'ity raha tsy diso ohatra misy an'izay hoe abonnement zay de manao abonnement le olona ohatrohatran'izay a. Fa tsy fantako fa dans tous les cas tena misy aminareo zany a, misy olona zay nandefa PayPal avy any Maurice, tena tsy fantatro ireo olona re hoe mba tsara antsoinareo fa tsy fantatro hoe ahoana ny fanaovana an'io PayPal io an, za tsy manana compte PayPal fa mba iangaviako mba antsoina an, Monsieur Maurice dia tsy tohizako mba tsy ho précis satria toetra ataon'ny olona représailles fa nandefa ianao an dia nataonao PayPal an, fa mba antsoinao aho raha tsy madiso an, na alefanao message messenger aho dia alefako aminao ny numéro fa tsy kopy aho amle PayPal tompoko sao dia very fotsiny ny volanao na ny volantsika amizay. Misaotra be dia be ho antsika rehetra rehetra ny mpanampy sy izay mbola hanampy ihany koa satria ohatran'ny coïncidence tonga ny facture an'ny avocat tsy maintsy hanao inona moa filazana izany zany le levée de fonds ihany angamba tsika satria lavitry ny afo ny fo dia hanao appel de fonds tsika hitantsika eo ny résultat-ny avy eo. Sambo tahian'Andriamanitra tsika mianakavy e. Misaotra betsaka ho anareo nanoratra ary misaotra mankasitraka mankatelina amin'ny zavatra rehetra. Veloma tompoko mandra-peo. Raha hariva ny fotoana. Raha hariva tsika dia hiresaka ny le hoe iza no nitarika ny ireo gendarme ary iza no mibaiko ireo gendarme tamin'ny famonoana an-dry Roberto Carlos. Ho avoakantsika eto, mitady mafy ny sarin'io gendarme io tsika fa raha azontsika ny sariny dia avoakantsika, tsy mifezaka amin'izany tsika. Ndao ary. Veloma tompoko. Mandra-peo na.